Dia mbola faltafa ao amintsika hatrany manaraka ny TV.com malekeur rehefa teo Madagasikara. Anisan'ny fanampiana ireo parlementaire malagasy amin'ny fanatanterana ny asan'izy ireo ny fanomezana azy ireo fampiofanana sy toromarika manoloana ny fanapa-kevitra. Tsy maintsy horaisin'izy ireo manoloana ireo volavolan-dalàna tsy maintsy olaniana. Raha tsy ahivina mantsy dia ireo anteny mera roa tonta ireo no mandany ireo volavolan-dalàna sy ny tetibolam-panjakana mandritra ny taona. Ny eiza na institut électoral pour une démocratie durable en Afrique dia manampy ireo parlementaire malagasy amin'ny fanomezana ireo tetika sipaika rehetra mba hahafahan'izy ireo manana ny mahamaty anina kokoa amin'ny asany. Ny taona 7 sy 8 arivo no nisian'ny eiza teto Madagasikara ary ny taona 14 sy 8 arivo izy no niditra tamin'ny fanomezana fampiofanana ireo parlementaire izay notoanany masoivoan'ny Suède aloha hatreto. Ankoatra ny eto Madagasikara dia efa maro ihany koa ireo firenena izay iasany eto Afrika, izany hoe ny ankamaroan'ny firenena afrikana dia efa samy niasany eiza avokoa. Amin'ny teny mitoroka ity dia ireo senatera malagasy no manomezana eiza fampiofanana nanandritra ny 2 andro ka mandritra ireo 2 andro ireo dia tsy fiofanana fotsiny fa tena isy ny fitanisana ireo olona misy amin'ny raharaham-pirenena dia isany koa noho izany ny fitadiavam-bahaolana ny fandraika amin'izany.